Sabotsy faha-15 ny volana aogositra 2020. Ankafaliana hatrany no iarahabana anao manaraka anay ato anatin'ny televiziona malagasy sy ny fandaharana mety toetry ny andro amin'ity alina ity. Ny ho an'ny izay toetry ny andro izay ary dia mbola mitohy hatrany aloha ny tsio-drivotra malefaka izay miovaova no handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika ao anatin'ny 3 andro ho avy. Raha mikasika ny any an-dranomasina kosa no asiana resaka dia milamina tanteraka ny any an-dranomasina saika manerana ny nosy raha ho an'izay. Rahampitso manokana izay, ny tsio-drivotra kosa dia ho mafy ny fitsoky ny rivotra amin'iny faritra Sofia sy ny faritra Diana iny ho an'ny rahampitso vao maraina. Hojerentsika ary izay toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina izay. Atahantsika fa dia ahitana andian-javona na zavon-tany ny vao maraina amin'iny ampovoan-tany manontolo iny, mahazo ny ny faritra atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary ny faritra atsimo atsinanana. Somary andrahona kosa ny tapany atsimon'ny faritra Sava sy ny faritra Analanjirofo izay mety arahana orana malefaka eny antsefatsefany eny ary any amin'ny faritra sisa kosa dia hitantsika fa dia hibaliaka tanteraka ny masoandro. Ny tolakandro ho an'ny izay rahampitso izay ihany dia mbola mitoetra aloha izany ny orana malefaka raha ho an'ny faritra Sava sy ny faritra Analanjirofo. Somary hifandimby ny rahona sy masoandro any Sofia sy ny faritra Diana fa ny ankoatr'izay dia mbola hibaliaka tanteraka hatrany ny masoandro. Mikasika ny vinan'ny maripana ho an'ny rahampitso kosa dia tsy ahitana fiovana firy izay maripana izay raha ho an'ny 3 andro ho avy moa dia manodidina ny 5 ka hatramin'ny 9 ny ambany indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany raha toa ka 25 kosa ny ambony indrindra. Aty amorontsiraka atsinanan'ny nosy dia manodidina ny 16 ka hatramin'ny 19 ny ambany indrindra raha toa ka 26 ka hatramin'ny 28 ny ambony indrindra ary aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy dia 16 ka hatramin'ny 20 ny ambany indrindra raha toa ka mihoatra ny 32 avokoa ny ambony indrindra. Ny mafana indrindra moa manerana ny nosy raha ho an'ny rahampitso manokana dia hitantsika izany any Morondava, any amin'iny Besalampy iny no ahitana izay mafana indrindra izay. Dia izay indray ary ny toetry ny andro natolotra anao tamin'ity anio ity dia mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.